Amin'ny fifahina lehibe indray no androsoana totokan-tranotsika eny amin'ny teny io ity tonga amin'ny fampianarana antsika izay mitondra ny laharana firy moa izany 20 any amin'ny zao anio izao. Manoloana ny fiarahabana antsika rehetra totokan-trano izay mihaino sy manaraka ny fampianarana sy ny fandaharana dia avy hatrany moa dia arivavaka hametraka ny fotoana rehetra eo am-pelantanan'ny dada malalaka Yayava sy eo am-pelantanan'ny Aotra malala arivavaka antsika izany. Voninahitra ho anao dada Yayava. Misaotra anao indray satria nomenao fahefa